Aiza e, k'aiza k'aiza dôly, tonga soa eto amin'ny Kapsily. Androany isika dia hanao famintinana ny zava-niseho sy nanamarika ny sehatry ny rap gasy tao anatin'izay enim-bolana voalohany tamin'ity taona 2022 ity. Tsy resaka lava fa atombontsika amin'ny clip ary izany. Anombohana anazy ary, ny voalohan'ny volana janoary dia namoaka Liquide Izakay anatina Sandrill izay nitodisain'ny Folziak. Vola on est dans la perdition. Ma mère voulait que j'aille en fac de sciences. Je me retrouve aujourd'hui à faire des sons. Vendre la dope, faire des sommes. On va se refroidir comme un mois de décembre. J'ai fait le tour, je traîne dans des reins décembre. La route est longue, j'ai fait le plein d'essence. On joue de la guitare, on peut te faire tes chants et je chante. J Oscar ao anatin'ny J Ego, Sandrill mélodique milamindamina tsy misy beat fa mitotona tampoka eny antenatenany eny, nitodisain'i Sergio Michael na SM Image. Tsisy lavitra noho ireo toka maso be reo miantso ana pro. Frerako rendra toka miaritra tsy raraka fa vampira tolotolo ny antsoko anjy mitroka ny rà. Vaza mailo vao tsy akama elah de fahavalo vao miseho sale elah de fafako. Fihatsarambelatsihy efa fantako na de tsy fataoko ary de fantatro tsara. Manaraka indray artiste avy any Tamaga, Jack Dada ao anatin'ny Weyo. Anisan'ny nahafantarana azy ilay clip Get Out izay nivoaka tamin'iny taona lasa iny, clip teny tontosain'i Cassidy Ricardo. Gaze tianao atao feno vera. Biagna ninao lefa deradera. Mbô fa ela fa zao éclaira. Boky avoatra ka akariko era. Mandany ny azo fa tsy poerapoera. Mankalaza fa tsy werawera. Misy lerany mira tsikitsiky. Mandeha mora tsy mataranao. Tsy manapa-tendany magnekigneki fa mahay mandà izy quattro. Masinady miaraka amin'ny freestyle ko farany, artiste avy ao amin'ny Upward, mitondra feeling somary à l'ancienne. Ny clip dia notontosain'i Luc Raharijaona na Greedy. Ataoko Hakuna Matata, tsy ataoko hoe Tony Montana fa life milay, milamina toa Pierrot Matatana. Ny tanjoko haka selfie miaraka amin'ny God ohatran'i Adama. Ny tanjon'ny lahy isana like amin'ny Instagram. Tsy manova lanja am-bidiko ny followers anaregrama. Hanaka-danitra ohatran'ny zaza ny programako. Karims, Zava-misy, trois. Episode fahatelo ny série de freestyle Zava-misy. Extrait an'ny album One Shot One Kill izay nivoaka tamin'ny volana martsa teo izy ity. Clip dia notontosain'i Heriniaina Ami. Raha manao akanjo mihaja tsy midika hoe olona mendrika fa ny haratsiam-panahy tsy misoratra eny amin'ny endrika. Ankehitriny izao ny mamy indray nefa miantso polisy dia lasa be mpankahala fa miteny ny zava-misy ny ekamala. Joe Rich, SYL, Lior, L30, miaraka amin'ny Freestyle Ship 4. Episode fahaefatra ny série de freestyle, Freestyle Ship. Zandry kely passionné, miha mivoatra hatrany ny vokatra entin zareo, ny clip dia notontosain'i Rashkurt. Freestyle Ship 4, dia marenina ny prod fô sarotra ny kata tsin tsin. Tsy voavaomiko ny drill f'efa mikirina ato anaty boite. Zay mila mipika zay mila mikata. Geste drip. Trips mbola miketrika no lasa pata Ay ay. I Joyce Miffi anatin'ny Masova Legend, mbola artiste avy any Tamaga miaraka amina trap be. Manana projet ana single maromaro izy amin'ity taona ity. Ny clip dia notontosain'i Patrick Ramangason avy ao amin'ny East Coast. Voatsatroka be ho an'ny ekipa tao ambadik'ilay clip. Ovao maint PDP Facebook fataperina tantarany Na hivatapoana agnano muscu Nenao tsy vatagna fa saigna mila kotragna ambony instru Ty misy phase nega atao jus Marary fony satra song tsisy boost afa ambony vue. RNDR miaraka amin'i Mex, MC anisan'ny misongadina ao anatin'ny sekoly vaovao Mitondra son drill miova trap eny ampovoany eny izy. Anatin'ny fanomanana ny projet-ny voalohany izy amin'ity taona ity. Artiste an'ny Turn Up Record ary ny clip dia ny Tody Cinq Angara sy Indica Filo. Feno herisetra nenay ny mozika meno tovotray raha mila teny mamy. Feno habibiana ny lay fiainantsika fa le fahasambarana endrasana ho tamby. Mbola ho avy ny anjara masoandroko le mahita ny tsikin'ny mamanao aoriana vao tafa ny anatin'ny tanjoko. Agrad ao anatin'ilay hoe Rack Up. Tsy izoviana amin'ny mpanaraka rap gasy raha i Agrad, MC teknika be, miara-miasa amin'ny Madagos Production izy amin'izao, ny clip dia notontosain'ny YS Entertainment ary ny instrumental dia nataon'i CJ's. Olona afaka zay manambola na ho any Tamatave la na ho any Manandona Manangana, manangona raha mitovy jery tsika manatona fa samy manantena Erikerika nefa mandeha na tsy mitesta ny tiany zay ny fahendrena fa sao hifamonjena na ho lasa mamon'ny tangena Sady efa miteny hoe mitandrema mitandrema tsy Sabodak miaraka amin'i Mahereza, miverina kely any Toamasina indray tsika, rappeur actif efa elaela ihany mitondra son drill, ny clip dia notontosain'i Patrick Ramangason avy ao amin'ny East Coast ihany. Miala, miala, vao mijaly fonao andalana ke maherese. Miala, miala, vao mijaly fonao ndana, ndana, ko marary fonao. Miala, miala, vao mijaly fonao andalana. Kim ao anatin'ny Street Dance. MC membre amin'ny Flawless Gang, productif be satria efa namoaka clip vitsivitsy tao anatin'izay tapa-taona izay, manomana album hivoaka amin'ny taona ho avy izy, ny clip dia notontosainy Amy Heriniaina. Vao mainka miezaka, sandrarahako fandihy drill Sa fa mandatsaka akato mesure Dia ny MC rehetra anie manao drame Ny loko rap rehefa drone Normal ihany raha zany relève eo ambony trône. Mbola artiste ao amin'ny Flawless Gang hatrany dia izaho aho miaraka amin'ny Cup. Mitondra antsika anatina ambiance somary nocturne sy milamindamina. Ny clip dia mbola notontosain'ny Amy Heriniaina hatrany. Aza manenitezana fa tsy ny street ny alahelo foana ny ameno ny saiko Dernier fond ataoko anaty cup efa feno alcool fa mbola misipy Tsy tianao satria tsy nanana sapo De menatra enao raha nahitana tsaka Yo, zay revy maloto koa tsy misy ferana Diable mipetraka variana mijery anao Aza misoboto ry zandry fa lavo ny fitina jirama. Lilos Carnivore miaraka amin'ny Partouze, single nivoaka tamin'ny faramparan'ny taona 2021 fa izao vao nivoaka sary, notontosain'i Sergio Michael na SM Image, Mahafinaritra manokana ilay ambiance street clip sy ny lokon'ny sary. Eto an-tanàna tsy mamboly elah vao maika tsisy Eto an-tanàna elah ndray menatra raha hitaky trosa Eto an-tanàna ohatran'ny sera anaty casino Tsy resaka miainga de monitôly ny koziny eo. Fabs Browns, Tsatokantsy. Extrait an'ilay album Off izay nivoaka tamin'ny volana aprily teo. Marihana fa lasa mpikambana ao Envoy Gang izy ankehitriny, ny clip dia notontosain'i Reface ary ny instrumental dia novolavolain'i Rosinam. Mandanja ataovy salanitra tafahoatra Atavo alefa tsy maty manota Ny tsatoka tsy anaka izy nefa foloka Ny tsatoka tsy anaka izy nefa foloka Yeah yeah. ALP ao anatin'ny Rio de Janeiro. Clip-ny voalohany rehefa avy namoaka single maromaro tanatin'ny herintaona teo izay. Membre an'ny Sicario ary vao niditra tao anatin'ny Team Requin izy. Ny clip dia notontosain'i Tsilavina Razafindralambo. J'ai 2000 ar papa, mamofona vécu ny diabeko de feno herisetra ny tastar, otran'ny komondry any anaty bar, vely tavoangina tracta, ze mihetsika mahery tonga de dorana tampotampoka, grrr. Pah! Ny gasy no mitapitapy. Hamaranana ity fizarana ity dia misy lyrics video sy visualizer anankitelo resahana, Sabodak, Shadow Banks, Jess Ngola Ngola, Black Rap, Overdose. Extrait an'ny projet en commun an'zareo telo lahy nivoaka tamin'ny 2020 izay mitovy lohateny amin'ilay son ihany, animation 3D notontosain'i Kiki's Creation. Fucking I'm a rock star, fucking I'm a rich. Enao za le trap star, tianao karaha ena rich. Black rap overdose, black rap overdose. Karaha drogue, karaha dope, ina di bendo. Dokotera Valy ao anatin'ny Soliste, artiste avy ao amin'ny Masonaloka, lyrics video anatina ambiance noir et blanc miaraka amin'ity Peugeot 504 manja kely ity, Instrumental namboarin'i RMMG Kila. Naniry elatra mitety eny amin'ny roa lasa drone solitaire miaina anaty masque na clown style ambony chromie life monotone tsotra fomba fikaozy style monochrome Naniry elatra mitety eny amin'ny roa lasa drone solitaire miaina anaty masque na clown. Kizl ao anatin'ny Dabokandra, mpanao mumble rap gasy ary anisan'ireo mitondra ny feeling DMV Flow, video lyrics mitapy be, Namoaka ny projet Milay ny fiainana izy tamin'ny faramparan'ny taona lasa teo. Santionany fohifohy fotsiny ireny nandalo ireny fa manasa anareo hijery feno an'ireo rakitsary ireo ho an'izay mbola tsy nahita. Manasa anareo ihany koa hitsidika an'ity playlist YouTube ity izay ahitana ny ankamaroan'ny clip nivoaka tao anatin'izay tapa-taona izay. Toy ny clip dia betsaka ireo projet nandravaka an'ity tapa-taona ity, EP, mixtape, album, maro karazana izy ireo fa anisan'izany ireto. Eo Kenny mitondra ny littérature côtier, Tia miaraka amin'ny album Kihon-dalana iray, Drenezi mitondra ny EP Plan, Naiad ao anatin'ny EP Rimana Rap indray mikitika atidoha, Pyromane mitondra ny EP Incendie Volontaire, One Six Rim mitondra ny EP One Inch Punch, Vercors mitondra ny EP Sisa. Tao koa ry zalahy avy ao amin'ny Fuego Records. Space Chain miaraka amin'ny EP Space X, JBR mitondra ny mixtape Le Cercle ary Nontenef Huit namoaka ny album-ny voalohany Lior. Tiger mitondra ny album Izao Malagasy ary Ianao, Rapna Gents mitondra ny maxi cinq titres Unknown. Karims ao anatin'ny album One Shoot One Kill. Kassad mitondra ny projet Totany sy Kapitandroka izay mampiditra ny album Hypnoise izay mbola hivoaka tsy ho ela. Fano neuf neuf ao anatin'ny mixtape Mba tongava saina. Ketovan mitondra ny God izay mamarana ny trilogie ana mixtape-ny. Fabs Bronze ao anatin'ny album Off. Muji Soulside mitondra mixtape avant l'album sy ny Yasuke 2.0. Buck Chok ao anatin'ny projet Tsy hitako afenina. Ramitsasy mitondra ny album Toa teny. Ankoatra izay dia nisy koa ireo projets en commun sy collaboration vitsivitsy. Armure, Oshigami Skis mitondra ny EP Back to the Street. Fity sy Laden ao anatin'ny album NTHA Nefa tsy haiko aloha. Mendev, Venom NGB sy Toavina ao anatin'ny EP Diurne. G-Ilest, Dus, Roy Rakoto sy Joy Be mitondra ny EP The Voyage. Gus Anderson sy Manny Raw ao anatin'ny album Choose You. Kizl sy Alien X Sky mitondra ny EP Ikotofetsy sy Maka. Kevstone sy Rany ao anatin'ny EP Ice. Lil Rix sy Chico ao anatin'ny album Talan'olo. Betsaka koa ireo son nivoaka tamin'ity taona ity. Ohatra vitsivitsy hatrany no atolotra eto. Efa ho avy koa izao ny vazo vaovao amin'le tsy mandiso fanantenana anareo aho. Agrad, Ahiahy. Lakalaka ny eto an-tany, ny ambony mety ho ambany raha ankahala ny manodidina, ianao ve mba hiandany sa anisan'ireo hikôzy hoe aleo hihinan'ny fatiny any. Alien X Sky, Ombiasy. ALP tsy ofisialy. Te-hitifitra na fadiranovana nefa mbola factice ny balany Raha tsy efena an-tampony ary tsy mijanona na te hisanaka na ary eny an-dalana. Andraina, Vendetta. Mandany mampianaty ketro Za tsy te hieritreritra ketra Tsy kara rehetra efa korta Filohanay koa efa korte. Animalk, Rap ho an'i Danika. Brolik, Don Sosa. Mani rap izy top aloha ny truc fa misy mahay miraingina Tafika charte ny beat ny beatmaker vao samy aingina Avy hatrany de shoot fa za tsy mirap to kasin-drafina Ohatran'ny hémorroïde fa zao votery aky sao de manana anazy. Dora, Poizina. Namadina maloto ny tanako, natsembohan'ny tava ny nanako Saina sy sandry ny namako, reo natokisako ankoatry ny mamako. Eclipse, indray androany. Tanjona mila faritana mila fiaretana mila fanohizana ny ezaka mila mamiratra mila vitaina le vina napetraka yeah. Elita, Zanak'Israely. Natsangako ny amin'ny fiangonako, tsy resa-pinoana fiombonam-po, tsotra ny tanjoko tamin'izany, hanambaka ny hafa hamelomako ny ankohonako. Ghost Messi Baby Gold, May Gold. Le tsy fisiana misy mitsy mbola foanana eh. Vovony amizao tegna efa fitoanana eh. Baby G, Oh, Meme G. oh. Iainana ny mozika mbola tsy ary ny oh. Hip Hop for Life, Wamboom. De tonga manamafy ny rap gasy. Manaporofo fa miara-mientana. Ary tsisy mialon-dravy. Tsisy mitapitapy fa PK de PK. Na soa lesy boum mirary fahasalamana. Kevstone, Neo. Melepe mivitsy ny caprice amelan'izy ity an'izy raha tena boty alazako any aty sain'ny mama sy ny apisy. Ratsilahy sy Epistolier, Mahalala. Malala sy ny fikoromoko tsosy izy manala tsika tsy raraha zay teneniny any zavarinao rano tsika roa tsy fanara zay nanary anah zao manenina any eto THT, Fitia voasedra. Enao koa ny eo à valeur sur sady mampandeha ny sery miakatra level tsika isaky ny anniversaire. Tidakini feat Chupas Bango, Zenio. Tanjona takarina anao mizaka rano korkane kale anao miady kata ary zay mahera iombane bonne lere lane pana iera zay nangala ya. Titan 52, Alina mangina. Maka saina eto an-davarangana Ny alina mangina mampitondra fisainana Mijery ny amin'ny faratazana Tsy maintsy tonga keny fa za manao lava dingana Tsota. Misy inda. Tsika tsy micro ka ho testena Hoe isa isa un deux Raha resaka tsy ampidi-bola aleo manetry tena Eh Mentalité quin re. Zaka Ismael, zay ihany. Je dois avancer, il me faut des euros moi Filmer que papa va jusqu'à la fac fils Sur le cul du rap je crache des mots là Zaga et Malas bien que mon pote C'est son bras en devenir dingue là J'ai passé mon doigt avec ce qu'il les porte Donc je veux ma villa au bled gars Tsikina sy double N, mahalatsa sy mahagaga. Jereo izy mitete tsy hitan'ny assurance mama Avy ry fampigama, Scoob ny ao Ebama Tazano avy lavitra mandoro ny ray angama. Velona ny rap gasy, teny miverina matetika anaty live satria amin'ny hetsika toy ireny no tena ahitanao fa mbola betsaka tokoa ireo mpankafy sy mpanohana rap gasy. Ny volana febroary dia nisy ny hetsika Vatsiray nanampiana an'ireo niharam-boina tamin'ny cyclone Batsiray tany atsimo atsinanana tany. Ny fahafiton'ny volana mey dia ny Deep Scholar Fest Special Edition niarahana tamin'ny Voay Gang sy Lazy tao amin'ny Joyful Ambanidia. Ny faha 21 ny volana mey dia teto Madagasikara i Oboy ary nanao concert tao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Herinandro taorianan'izay dia nisy ny Pop for Life One Boom tao amin'ny sehatra maitso Analamahitsy niarahana tamina artista maromaro. Ny 18 jiona dia nisy ny 808 Tour niarahana tamina artista mpanao trap sy drill maromaro. Ny Rap ho an'ny taniko tao amin'ny CFM Anosy niaraka tamin'i Animalka sy artista maro samihafa. Nisy koa ny live tany ivelany nandritra ny RNS izay nisy mpanao rap vitsivitsy. Misy an'ireo toerana toy ny Cram, IKM Tsahavola, La Teinturie ary ny No Comment Bar izay nandray hetsika maro dia maro nandritra izay enim-bolana izay. Raha resahana kely ireo émission, ny media sy ny contenu manodidina ny rap dia ny voalohan'ny taona dia i ADMX niaraka tamina clash vitsivitsy tao amin'ny tvm. Tetsy andanin'izay dia feno roa taona ny émission Activeo ary namoaka ny challenge freestyle teny valo. Nisy ny nomination RDJ Music Award izay nandresen'i Wada sy Youngsa miaraka amin'i Agrad tao amin'ny sokajy rap. Mitohy hatrany ny émission Bomb Rush isaky ny asabotsy hariva sy ny talata alina. Matsiro ny son tsy levin'ny taona tsy levin'ny fotoana yes sir misy misy ny otran'izany a. Eo koa ny Mixtape Podcast izay tantanan'i Don Smokila, nitondra ny fomba malalaka saison trois ary hanolotra ny Mixtape Podcast Award. Efa nivoaka ny nomination sy ny catégorie miisa 19 ary mifarana ny voalohan'ny volana aogositra izao ny fifidianana. Misy ny Dreamin Music Video Award izay ahitana kategoria rap. Misy koa ireo media hafa sy pejy Facebook toy ny Hype Mada, Rapsos, Rapgasy Sharing, Rapgasy en Image ary koa ny Punchline Rapgasy izay manome force be ho an'ireo mpanao rap. Misy ny Blue Nova ihany koa izay mifantoka kokoa an'ireo artista avy ao Toamasina. Misy an'i Hanova Beats izay namoaka video chronique musicale manodidina ny rap sy ny analyse-na album vitsivitsy. Aujourd'hui, il y a énormément de concurrence, il y a beaucoup aussi de traîtres, de mauvaises personnes autour de nous, mais Nantais sort déjà du lot de par sa technique et sa plume. Nisy ny émission TDP na Tonga dia Peo izay momba ny 21 Savage nentin'i Aurélien Rakotomanga. Anaran'ny gang misy an'i Lery tamin'izany dia le 21 Gang, sous gang an'ny atao hoe Bloods, ho henon'ny lisany ihany amin'ny manaraka tantaraiko ny lisany hoe inona ity Bloods sy ny Crips. Betsaka ireo projet mbola ho avy amin'ity tapa-taona faharoa ity, raha tsy hitanisa fotsiny ireo projet sy album efa annoncé fa mbola tsy nivoaka, misy ny live-n'i Kalash sy Orelsan, ny Rap Gasy en Image izay manomana hetsika ihany koa, sy ny sisa sy ny sisa. Misaotra anareo naharitra hatramin'ny farany an! Averina fa famintinana fotsiny ity video ity. Afaka enim-bolana indray isika no mihaona hanao ny famintinana ny tapa-taona faharoa. Mandrapa dia misy ny playlist ana clip amin'ny youtube sy ny playlist spotify izay efa disponible ao amin'ny description. Six be daholo.